Ny mpiadina scientifique rehetra vao naheno hoe misy diso ny sujet ny bac. À l'école, mes cours préférés, c'était maths et dessin. Donc j'ai maths et dessin. Je te jure, c'était maths et dessin. Firy ny lany masse d'oxygène? Za zao nahita 1 gramme par mole. Ohatrany tsy mitovy ny analy. Ah, ary ny lahy firy? 16 grammes par mole le siny a. Hein? Ah, ary ny lahy 50 kilos. On y va. Pas des boys, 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 pas des boys. Fa maninona zany tsy mitovy daholo ny lanjan'ny rivotra ny olona rehetra e? Ny anay koa ny tsy de nilamina tsara tao e. Ary vazy vao tonga ilazany isika mpianatra rehetra fa misy diso ny sujet ny physique chimie. Yes, bonus. On y va. Pas des boys, pas des boys, pas des boys. Série C, série C zay ary lefa nyteneniko, soit hoa le sujet diso, soit le sujet diso ihany, aucune autre option n'est tolérable. On y va. Pas des boys, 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 pas des boys. Ya, hitantsika moa zany ny olana nisy tamin'iny taranja physique chimie iny, ka amin'ity taom-pianarana vaovao ity zany de miova zany fomba fampianarana izany matière izany. Omeko any ramose avy hatrany zany ny anao ny chimie ito indray le matière tsy haiko le tie. Ah, aleo aloha tory kely fa tsy Méthane, éthane, propane, butane. Ce sont les alcanes, liaison simple, non dépend du nombre de carbone dans la chaîne. La suite, ça fait pentane, hexane, heptane, octane, nonane, décane. T'as compris? Les alcools. Tu prends un alcane, tu ajoutes, oh, le nom change. Oh, le nom change. Oh, méthane, méthanal, éthane, éthanal, propane, propanol, butane, butanol, méthane, méthanol, éthane, méthanol, propane, propanol, butane, butanol. Easy équipe, tu remplaces par chaud. Le nom se termine en al. Oh. Méthane, méthanal, éthane, éthanal, propane, propanal, méthane, méthanal. T'as compris? Si t'as compris, ça fait quoi? Acide méthanoïque, c'est double liaison au cétone, protane, hexane, octane, octanane.